Tonisy taona dia tsy adino ihany koa ny nanatitra fehezam-boninakazo tetsy amin'ny Tonga ny mahery fo tetsy Ambojatovo ny lehiben'ny governemanta sy ny mpikambana avy ao anivon'izany governemanta izany ary no tonga nanefiny adidiny tamin'ity andro androany ity mbola rotsy rakotondrainy tsy mamirasoana evatra no mitatitra ny andindinin'izay. Feno enina amby enimpolo taona tamin'ity taona ity ny tolom-panafana ny firenena sy ny nahafatesan'ireo mahery fo izay niady ho an'ny firenena tamin'ny taona 1770. Ho fahatsiarovana azy ireo indrindra dia nametraka fehezam-boninakazo teny amin'ny tsangambaton'ny mahery fo eny Ambojatovo ny lehiben'ny governemanta niaraka tamin'ny tompony andraikitra eny anivon'ny komina Antananarivo renivohitra sy ny ministry ny foloalindahy ary ny komandany zandarmaria-pirenena. Rehefa tonga ny 9 marsa dia toina ny matsiaro ny eriko nananan'ireo ray aman-dreny tamin'ny fiadivana tamin'ny fanagejan'ny mpanjanantany. Afo miredareda amponin'ny malagasy tsirairay ny fitiavan-tany razana. Rehefa izay dia nametraka fehezam-boninakazo teny amin'ny fasan'ny mahery fo eny mozole avaratra Ambohitsaina ihany koa ny mpikambana amin'ny governemanta sy ireo manam-pahefana ao amin'ny tetezamita. Nandritry ny fotoana moa ny ilazan'ny lehiben'ny governemanta ihany koa ny fametrahan'ny fitokisany ny ao amin'ny FFKM ny amin'ny fandraisan'izy ireo andraikitra amin'ny fampihavana-pirenena. Ray aman-drenitsika ny FFKM efa nametrahana fitokisana hatsiny elabe ka raha ohatra zareo mahatsapa fa misy izay tokony andraisan'jareo andraikitra amin'ny fanatsarana ny fizorantsika miala ny krizy ary amin'ny fampihavanana ny malagasy dia ataoko fa zava-dehibe zany ary tsy tokony amivanina fa tokony hohenona ary arahana akaiky miarahana koa izay zavatra mety voaka eo fa matony FFKM manao an'izany misy zavatra tokony amboarina ao. Nisy ihany koa ny tamin'ny androany ny fanolorana marim-boninahitry ny fanafaha-pirenena ho an'ireo sisa nanamborana tamin'ny ady tamin'ny taona 1770. Miisa enina menada izy ireo no nahazo izany.